Miarabatsika rehetra, tompoko lahy sy tompoko vavy, finaritra indrindra tonga zao atao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao. Manasanao anaraka izany hatramin'ny farany amin'ny arana amin'ny anaran'ny ekipa iray manontolo izay nikirakira sy nanomana izany. Reto aloha ny ampahan'ny vaovao izay ho resantsika amin'ny tian'io ity. Ny fitantanana ny volam-panjakana 5.5 miliara ariary mahery no voahodikodina tao anatin'ny valo volana tamin'n'ity taona ity raha nitatitra nataony teo anivony IGE androany ministera sy sampandraharam-panjakana samihafa ary kommune no nanaovana ny fitsiriana ka nahitana ireo volam-panjakana izay voahodikodina ireo ho resantsika avy hatrany zany eo ampanomboana ny fampahalalam-baovao ho amin'ny ity anio ity. Any Menabe kosa indray nanao ampamoaka momba ny fanondranana antsokosoko ny arena kibontany ny solombavam-bahoaka filohan'ny voamieran'ny arena kibontany any anivon'ny antenimiera pirenena androany nambarany fa misy tambajotra goavana ahitana teratany sinosy tompony andraikitra ambony samihafa no manondrana antsokosoko ireo vato sarobidy sy indostrialy avy any amin'ny faritry Menabe ireo. Voresantsika ihany koa ny antsipriany rehefa avy eo toetrano roa mbola itony antsika eto voatanina efa ifarana azy ity ny volana septambra any amin'ny fiandohan'ny volana oktobra zany hoe afaka andro vitsy kosa vao hanomboka hiakatra tsikelikely ny maripana hoy ny teknisianna miavaka amin'ny isataona ny antsika anseho tamin'ity volana septambra ity teto voatany raha ny fanambaran'ny teknisianna nanontaniny ny mpanao gazety androany mikasika izany eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena moa atsy afrika raha ny maromarina kokoa misedra olana goavana amin'ny famatsiana herinaratra i afrika atsimo amin'izao fotoana izao. Voalaza fa noho ny tsy fahaiza mitantana sy ny kolokolo no fototry ny olana miteraka fa tiantoka sy fahavoazana maro ho an'ny mpandrara madinika sy salatsalany izany olana eo amin'ny famatsiana herinaratra izany. Avy hatrany dia tenainao anatin'ny antsipriany tompoko lahy sy tompoko vavy fampiasam-bolam-panjakana ny raharaha SMMC isan'ny nainona ny tatitra nataon'ny IGE zany fa tsy mifantatra ny toyany hoe ahoana dia tahaka ny inona ny fitsiriana ny fampiasana ny volam-panjakana isan'ny anjara andraikitry ny IGE zany ary misy ny tatitra izay nataon'izy ireo tamin'n'ity androany ity nahafantarana izany fa dia narahantsika teo ny hoe hatrany amin'ny 5.5 miliara mahery no voahodikodina tao anatin'ny valo volana tamin'n'ity taona 2020 sy 2020 ity. 13 sisany inspecteur d'état mandrafitra ny IGE eto amintsika kanefa hatrany amin'ny 20% ny isan'izy ireo manerana ny nosy raha ny fanazavana androany mitaraina amin'ny tsy fampiana eo amin'ny isa araka izany ireto teknisianna mpitsirika ny fampiasana ny volam-panjakana ireto. Jasela anjara feno Sorova Randremiaingison. Raika amin'ny 5.5 miliara sy 5.7 sy 7 sy 2.5 sy 3.5 sy 6.5 ary 5.20 sy 7.0 tapitrisa ariary. Io no totaly ny volam-panjakana voahodikodina nandritra ny valo volana tamin'ity taona ity ny volana janoary hatramin'ny volana aogostra teo araka izay nasaina no tsirihan'ny inspection générale de l'état. Mandray baiko avy amin'ny filohan'ny repoblika izy ireo ary izay nanomezana azy baiko ihany no notsirihany izany hoe mbola misy sampandraharaha tsy voakasika ao anatin'io. Établissement public zany tena nentana an'ilay établissement public misy le matetika zany misy ministère de tutelle ireny établissement public ireny de matetika zany aony zavatra mitranga amin'le fanararotana indraindray a ho an'le tompony andraikitra amin'le ministère anankiray a manana fakapanaha aka zavatra ato amin'le établissement public zany zay raha tasemble ministère tazonona zany ohatraohatran'izay le izy. Manao tatitra fotsiny no andraikitry ny inspection générale de l'état fa miankina amin'ireo rafi-pitsarana sy ny tompona andraikitra indray ny fanohizana ny fanadiadinana tsy raha ohatra ka hoe maty le olona antratana nambola tsy namerina de ariariary de zay tarana no angatana merina na firimilara na firimilara de tore de mamerina izy na de tsy fantatra ao raha fisiny de tournement iny de mamerina ianao zay zany. De faharoa manaraka an'izay misy le hoe
plan financier, plan penal, plan penal, mă telefon, am ni, am procuror izi ati, am mit macan am paga, mana ni scara zandine te, le juridiction competent sa ne aragra ca le sangale zavatrat sa ne, ale fan lizi ati irsarion rezan, manon nan car carantu ini an, te eu ni plan administrativ, plan administrativ rezan, te normal mari fa manu te turne mazan te, tocuni urwan an dulot rezan, urwan. De cază, tu ne fă mândruca piața panzacană zană, la piața panzacană zi, rați fănantalu, conse de disciplină, cascani, curând zană. Țiam pe beță ca ni-inspector de taman rafta, ai tirafta până rămas ni fă-n piațană în vula panzacană, ai tie tomțic. Te lombe în fur și să nisă nizereu, mă nirea n-a nu-și am zău, ravalpul om zat nu tuc nu izu în tup n-an rect. Tuc nu mă n-a rămas ni fă-n piața în vula panzacană, ce-a ne-am ni masui vu a nivela nizereu. Sang nu iuți fa împiniu, de efa uefa pultona izaiți nisna naramasui țuni, ni masui vu an vielani. Efa pului sa ni inspector de da uraisna mtitona iti, ni dimem ropul acam ni valom ropul octobra izau, ni fifa nanan. Raul lembulet spiasa panzakani zia, de refa manana diplom, ma azi echivalansina diplom, ma zani zia, le diplomio fa namita directma amni categorie neufa san concurs. Zay zany le izy. Talomony sy niteny hoe a doktora 3e cycle tany aloha tany le izy zay no manao an'le izy a ka raha manana an'io zany le olona manana ekivalansa ara-dalàna avy any amin'ny fopy a dia afaka manao concours izy na tsipasam-panjakana ary fa tsy maintsy a 35 ans révolu zany zay le izy. Fa io tsisy volalohana eo ohatrinna fa le 60 000 ariary iny nalohanareo dia rehefa mahay nareo dia afaka 60 000 ariary a dia afaka nareo fa tsy misy ankoatran'izay. Ary aza dia fa miteny misy raha sy eritreritra io anatonatona mikasika an'io zona izao a dia ny ery ambadika iny nge mamandray azy raha hoe fa tsy misy nininina ato a tsy misy kolokolo ato a madio concours io. Mariana fa mbola ao anatin'ny fitokonana ihany koa anefa amin'izao ny syndicat ny inspecteur d'état misy zoarabola takian'izy ireo amin'ny fanjakana ny fampakarana azy. Ireo mpiasa mitokona ireo mandraona ny tsy anaiky hatramin'ny farany ny fanatanterahana ny fifaninanana andraisana mpiasa vaovao raha tsy vahany ny fanjakana ny fitakiny. Ny tele jeneraly ny ona tamin'ny mpanao gazety androany kosa ny laza fa hiezaka anao izay hatanteraka ilay fifaninanana ary miantso ny fanjakana amay io fitakiny io. Zay ny nikasika ny nanivon'ny IGE zany a vaovao tamin'n'ity androany ity. Miresaka volam-panjakana moa tsika mifamatotra zany amin'ny toekarena sy ny fiainam-pirenena afaka 5 andro eo dia hanomboka ny fivoriana ara-potoana faharoa ataony ny antenimieram-pirenena sy ny antenimieran-dolona rehefa andresantsika omaly zay zany hoe ny tena lahadinika fototra anaovana an'izany dia nanomanana ny tety volam-panjakana 2020. Mandroso sikevitra sady ny mpahay toekarena dia an'izao tokony anokanana tety bola goavana ny vahaolana amin'ny famatsinangovo sy ny fampihenana ny fialana tanna fialana tanteraka amin'ny fanafarana entana avy any ivelany. Akoatra izay ihany koa ny vola ilaina amin'ny fikirakirana ny fifidianana mba hahafahana miantoka ny mangarahara. Jasera anjara ferotsy Rova Rimiangoson hatrany no nanangona ny vaovao. Vaolana amin'ny famokarana angovo sy ny famatsiana solika ny tokony ataon'ny fanjakana loha laharana anokanana teto bola goavana sy adikevitra be ny amin'ny parlementaire araka ny sosikevitry ny paitoekarena mikambana ao anatin'ny cercle de réflexion des économistes de Madagascar na ny CREM. Mety amin'ny taona 2020 sy 2020 io no ampisongadiana ireto aka ny tetikadintsika hialana amin'ny fanafakana solika 100% amin'izao fotoana izao io. Farafaratsy ny mba misy apahany a izay asokarina eto ray izay dia faharoa efa misy ihany ny sosikevitra narosonyireo olona na vondrona maromaro teto atoerana hoe tokony tsy atehitra amin'ny fanafarana solika amin'ny firenena anankiray fotsiny tsony sika tokony hijeriko hoe aty amin'ny firenena atsy a mahita vidiny moramora kokoa tsika na moramora kokoa ny fitaterana azy a na kaikikaiky koa izy a dia efa tokony hijery zay fomba ataoko hoe loharano solika maro lafo zay zany ny ialana amin'izay vidi solika zay zay. Ny ankoatr'izay ny vahaolana maharitra ialantsika amin'ny fanafarana entana avy any ivelany tokony hisongadina ao anatin'ny teto bolam-panjakana ho avy ihany koa izany hoy indray ny mpahaiary Ugra Johnson. Ny fijerika azy tokony ajanona mihitsy ny importation dia mijanona amin'izay entana misy eto Madagasikara tsika
mandrapahatonga an'izay anina rehetrarehetra fa ny akabiazan'ny olona zay atao tanàn-dehibe dia miakina amin'ny importation dolodolo ny jifany dia io zavatra io tsy tonga dia metraika amin'ny vatany amin'ny olona inflation importé aussi izy zany ny bahay azy fa io zavatra io zany a rehefa tsy mitandrina tsara tsika dia tsy maintsy hiakatra ohatra nen'ny olona koa satria raha neny frantsa zao hoe manomboka volana fevrier amin'ny heritaona dia mety hiakatra dimy amby folo isan-jato ny vidin-javatra sinkarazany a eto amintsika zany ahoana koa satria ny entanany efa miakatra dimy amby folo isan-jato dia eto amintsika zany ahoana amin'izay ley izy anana vola anaovana régulation zany hoe hitazomana vidin-javatra ve tsika miteraka dy hevitra be hatrany isa taona indrindra tato ato ny fomba fandrindrana ny fampiasana io volam-panjakana eto amintsika io hiatrika fifidianana indray any efisika amin'ny taona ho avy vao mainka ho sarotra ny asan'ny mpanatanteraka sy ny parlementaira tokony hisongadina ao anatin'ny tetibolam-panjakana ihany koa ny vola ho ampiasaina mandritra izay fifidianana ho avy izay na zany a tetibola ho an'ny seni izay mikarakara ny vatana ny fifidianana na ho an'ny sampandraram-panjakana rehetra izay misy fandraisan'ny vatana nahakolaka amin'ny fifidianana raha tsy aivina tamin'ny fivoriana ara-potoana farany teo niteraka adhevitra be ny fomba fiasan'ny governemanta sy nisy olom-bavam-bahoaka efa tara be ny fahatongavan'ilay tetibolam-panjakana tsy nisy fotoana lava nandiniany antenimera izany akory andro vitsy dia nolaniana ilay tetibola andrandray ny maro mba hiala amin'izay fomba fanao mazatra izay ny governemanta ity indray mitoraka ity ho hitantaratra ao anatin'ny tetibolam-panjakana ho amin'ny taona ho avy io ve ny ampahany amin'ny vola ho ampiasaina hoentina manatanteraka ny POM ny programma hoentiny manandratra ny Madagasikara anatin'la plan émergence zany izay vinany fitondram-panjakana amin'izao fotoana zao ampahafantarina amin'ny faran'ny volana oktobra isan'ny fanontaniny zany izay mipetraka amin'izao fotoana izao hoan'ny antokom-panohitra moa dia miandry ny fahampahafantarana izany izy ireo a ary misy ny milaza fa vonina ny anatrika ny fampahafantarina ity fandarana asan'ny fitondrana ity tahaka ny avy eo anivon'ny APM ohatra kelan'izay ny laza ny teo anivon'ny HVM fa raha toa ka misy fifampitaniana na ihany koa fakakevitra hafa koatra ny fampahafantarana dia tsy olana mihitsy ny fanatrehana nyzany karazana fotoan-dehibe hoentina mampahalala ny POM ho karakarai ny fitondram-panjakana amin'ny faran'ny volana oktobra izany na izany aza nefa dia tsy mbola nisy ny fanasana izay miparitaka na azo ny teny anivy ny fanoerana hatramin'izao isika miteny izao mbola misy ray volana raha teo moa vo tonga izany fotoana izany Mikaela Ramarolasy Jinara Jonaso ray volana katroka rampitso izany hoe ny 28 ny 25 ary ny 30 oktobra izao ny fampahafantarana amin'ny fomba ofisialy ny POM na ny plan émergence Madagasikara ho ataon'ny fitondram-panjakana efa taona mahery ny tantanana ny firenena ny fitondrana ankehitriny tsy hita izay natao mahakasika ity POM ity hifarina ity ny fotoam-piasana eo vao miazakazaka mitady famatsiam-bola ho sarotra ny anatanterahana izany ao anatin'izay taona iray ambiny izay ho ny HVM raha ny référentiel fotsiny de retika tanatin'ny telo taona lasa zay zany hoe tamin'ny 20 raika amby 20 roa amby 20 tsy nihoatra ny 5,000 milliards dariary ny vola miditra fanjakana zany hoe ny recette fiscale sy ny recette douanière roa moa zany tena hoe vola be afaka fampidiram-bola ahafahany fanjakana manatanteraka amin'ny programma lasa de amin'ny fomba hoana moa ahafahanao manofo zany anatin'ny ray taona sisa zay satria hitatsika tsara amin'ny fanjakana tsy nanana mihitsy vina lavidavitra kokoa ahafahana mampirisika ny famokarana atao anatiny raha ohatra ka mampiantso tokoa ny zareo anivon'ny fahefahana mpanatanteraka ka hoe zavatra mbola hiadiana hevitra zany hoe programma mbola hovaina tsy fampaninina zany fa raha ohatra ka hoe fampahafantarana fotsiny lay izy tsy hitako ny raha hoanay manokana ohatra hoe antokazama resako eto a de tsy hitako ny antony ankanisanay satria programman'ny président io tsy mbola nisy ny taratasy fanasana azo ny avy amin'ny fanoerana hatramin'izao fotoana izao mahakasika ny fampahafantarana amin'ny fomba ofisialy ity POM ity raha misy ny fanatrehana amin'ny fotoana io tsy midika ho fankatoavana hoy ny atoko ABM ankehitriny debedebe ny manontany tena hoe karazana mpimaso amin'ny acteur politika maro samihafa ve sa amin'ireo mpamatsy vola maro samihafa ve sa amin'ireo fiarahamonim-pirenena sa amin'ireo mety ho fianakaviam-biraisam-pirenena satria ny antony dia izao tokony
taorin na lany azy satria ingeny angeta amin'ny UEM initiative ny emergence Madagascar dia nivoaka ny plan manaraka an'ilay izy nefa dia tsy tanteraka izany zavatra izany nefa tokony iny izany ny drafitra drafitra anankiray hitondrana ny firenena mandritra ny mandanao atreto ny antoko politika madiona ny APM dia mijoro foana amin'ny filazana ireo zavatra tsy mety eto amin'ny tanin'ny repoblika Madagascar ka na isy ny fikaonandom-pirenena na isy ny fanasana amin'ny ti plan n'emergence ny Madagascar ity a dia zahay a dia tsy mandany fanasana izahay a dia tsy mandany fampiresahana fa kosa izay dia manohatra tanteraka ny zavatra tsy mety rehetra eto amin'ny tany sy ny firenena raha no mety vola ilaina amin'ny famatsiana ity drafitra asa ity kosa indray efa naneho ny heviny teo anivony vondrona eropeana fa nahatra amin'ny 5.7 miliara euro aza tsy ho ampy raha ny sisy ndresaka mandeha indray moa dia manodidina any amin'ny 5.3 miliara dolara any ho any no mety ilaina makasika ny famatsiana izay PEM izay. Dia mbola tsy fantatra moa izany fa tombatombana daholo izany rehetrarehetra izany nosoratan'ny Mikael Ramarolahy ilay karazana fampitahana nataon'ny vondrona eropeana tamin'ny fanokevitra nataon'izy ireo. Fa zao miresaka antsika fampandrosoana fa telo volana sisa dia tapitra izany ity tontira ohatra ka afaka vita ny andro vitsivitsy fararan'ny volana septambra izany hoe telo volana sisa no hananany fitondrana anomboana ireo asagoavana izay nampanantenaina hatramin'ny fiatombohan'ny taona. Ny zava-misy atreto aloha dia tsy mety mifanaraka amin'ny fiatrandro izay faritan'ny fitondrana mihitsy ny fanombohan'ny retetika asagoavana nampanantenaina saika tahaka izany hatrany isataona tao anatin'izay efa taona izay. Ireo tetika asa nanomboka na nitohy a na tsy mbola voatokana taorina ny famindram-pahefana tamin'ny taona 5/18 no nandeha sy mandeha ary notokanana taty aorina manoloana izany tsikaritra fa misitsitsitsika somary mangingina miafiafy tsy dia samy seho firy ireo tompony andraikitra mivantana nanankinana ireny asa goavana nampanantenaina ary nambara fa nomboka tsy hoela hatrany amin'ny taona 2020 ireny tatoatomatoan-dahatsoratra ny sampana fampalalamba avao. Mihatery ny fotoana izay no azo amin'ny tinana ny hotoiny ity mandaha iray ity ho an'ny taona 2020 telo volana sisa raha tsy ivina roa taona ny sesa izay nitovy ny kabary fanaovam-beloma sy fiarabanan'ny vahoaka malagasy noho ny taona vaovao nataony mpitondra dia ny hoe ho taona ny fanomboana ireo asagoavana ity taona ity dia mbola taona iray andrefesan'olom-pirenena sy ny etamanjoro politika ny fahombiazana sy ny fahaizan'ny governemanta ntsay kristian indray ity taona 2020 ity ny arahana hita teto fa ny taona 5/18 sy ny 2020 ary ny taona 2020 sady tsy nahavita namoaka ny programa miainga avy amin'ny vinan'ny filoham-pirenena ny ekipany mahazo arivo no tsy nahavita ny karoka famatsiam-bola ahafahana manatanteraka ireo fampanantenana natao ny fampidirana ny kabinetra Rothschild ho mpanolotsaina manokany fitondram-panjakana amin'ny resaka fitantanam-bola no nahitana mangirana tamin'izany tamin'nyity taona 2020 ity ka mahatonga ny fikasana moaka ampahibe masony PEM amin'ny faran'ny volana oktobra ho avy izao. Mbola lakalaka ihany koa nefa ny hotoin'izany satria mbola hiankina amin'ny fahitany mpampiasa vola sy ny mpiara-mombonantoka ny ho fitoniana sy filaminana ara-politika eto an-tanàna ny anontonan'izy ireo ny volany na tsy amin'izay tetikasa samihafa ho arantin'ny mpitondra eo. Ny taona 2020 anefa ity raha ny fizirizirin'ny hery politika samihafa amin'ny heviny ankehitriny nampanohitra na mpitondra toa ho taona ny fifandirana manodidina ny fifidianana. Ny sivy tamin'ny 2020 nanamarika ity taona 2020 ity aloha izany dia tsy mbola nahitana mangirana momba ireo tetikasa nampanantenaina tokony ho manamarika ity taona ity. Ny volana jolay teo ny teleferika eto Antananarivo no nantenaina anomboka ary tokony ho vita sy azo ampiasaina ny volana jona 2020 ny tapany voalohany. Efa noresaina tany amin'ny filankevitry ministra fa tsy maintsy atomboka ny asa hatramin'izao anefa tsy misy mangirana izany ary to misitritsitrika tsy samyseho vahoaka loatra manazava sy miresaka amin'ny vantan'izany ny sekreteran'ny mpanjakana tompony andraikitra. Dia mitovitovy amin'izany ihany koa ny resaka tanàna vaovao tana Masoandro any Imeritsiatosika. Tsy nagaga aloha raha tsy nandeha araka izay ny heveran'ny mpitondra azy ny programa momba ny tana Masoandro iny satria tetsy Ambotromanjaka iny no saika natao no nafindra tany Imeritsiatosika rehefa nifandona tamin'ny vahoaka ny fikasana noho izany.
Misatra ihany koa ny asa mandidy ny tetika city izay isan'ny fototry ny propaganda 8:30 nataon'ny mpitondra. Tsy samy resaka mivantana ny flyover roa izay saika natao teto Antananarivo milana mianatsimo ihany koa ny ministry ny asa vaventy amin'izao fotoana izao. Atao tsy hita ihany ny resaka flyover hatramin'izao. Isan'ireo tetika asa efa noresahan'ny fitondrana teo aloha izy ity ary nanteri ny fitondrana ankehitriny fa hoe efa nahitana famatsiam-bola. Nambara ihany koa fa nomboka amin'ity taona 2020 ity izany hoe tokony ainga atao anatin'ny 3 volana faran'izany. Saingy raha ny zava-misy ankehitriny na dia noresahana tany anaty filankevitry ministra ihany koa aza izany tsy mbola hita taratra ny hoe efa nomboka tsy ho ela ny asa. Misitritsitrika ihany koa ireo tomponandraikitra namolavola sy nijoro olohany tamin'ny fitarihana ireo voafaritra hoe atetika asa emergence teo ankilan'ny filoham-pirenena ankehitriny. Isan'izany izao ny tomponandraikitra izay tomponantoko tamin'ny fananganana ilay orinasa gasikara. Desambra 2020 no nambara fa hijoroan'izany. Dia nahemotra desambra 2020 fa tsy mbola mandehatra amin'izao. Isan'ireo mpiripirina ihany koa ireo nijoro sy nilaza fa namolavolan'ny EOM hatramin'ny taona 7:30. Mbola misy 3 volana mialohan'ny kabary manaraka ataon'ny filoham-pirenena ho fandraisana ny taona vaovao. Ny hetsika goavana namarika izany dia ny famoahana ho fantam-bahoaka ny votoatin'ny programma PEM izay efa nambaran'ny fiadidianan'ny repoblika fa taony farany volana oktobra. Raha ny ampahambaovaovao iray momba ity PEM ity dia misy ampahany tamin'izay tetikasa sy fampanantenana tamin'ny taona 8:30 no mbola ho hita taratra ao anatiny. Ankoatra io PEM io, andrasana toato ihany koa ny fanomboan'ireo tetikasa novolavolain'ny mpitondra izay efa nampanantenana hatramin'ny taona 2020. Atreto isan'ireo ministra mangingina sy miafiafy amin'ny resaka serasera ireo tomponandraikitra samihafa voakasika ireny tetikasa tsy mbola miaingy ireny. Fampahalalam-baovao anatin'izay ny olom-pirenena moa dia mandrefy hoe toy ny ahoana ny anivon'ny fiarahamonina ny tsy fisian'ny fampivoarana amin'ny tanàna isan'ny misongadana any amin'ireo kommune samihafa miparitaka manerana ny nosy amintsika amin'ny teny izao ny olana amin'ny famatsiam-bola isan-karazany ihany koa izany hoe ireo endrika azon'ny olona jerena mivantana tsapaina mivantana hoe isin'ny fampandrosoana. Tany amin'ny faritra Tsinanana iny ny filohan'ny fikambanana ARB sy ny fikambanana moa izany a ny tsirika ny jery ny ona tamin'ny piraitandrazana maro isan'izany tany amin'ny kommune Betsaraina tany amin'ny distrikan'ny Mahanoro saka sahirana amin'ny lafiny rehetra mponina ny vohitra manokana tamin'izany ny faharasian-dalana izay ankinan'ny fampandehana sy ny famoahana ny vokatra ary ny fivezivezen'ny mponina mampitaraina ireo piraitandrazana maro ihany koa. Fanangonana hevitra, fifanakalozan-kevitra, fifampiresahana, fifampianoana isany nisongadina tamin'ny dian'ity fikambanana Anjomara sy Rivobaovao ity. Francois Rakotomanga sy Mampiona Andrianjalala iverenantsika ny vaovao manodidina izany. Tena misy ny distrika dino tratra aoriana ary lavitry ny fandrosoana izay resana matetika amin'ny hainao manjery. Maro ny kommune sahodalana izay tsy hitany mpanao politika raha tsy fiavan'ny mpitony ny fampielezan-kevitra. Misy faritra tsy andalovan'ny manam-pahefana raha tsy isaky ny 3 na 5 taona. 7 kilometatra mialan'ny Mahanoro izao no misy any Betsaraina. 7 kilometatra lalan-dratsy no miazo ity kommune ambanivohitra ity. Tsy vitany lavadavaka ihany fa mandrevo ny fotaka. Saika ny kodiaran-droa no fitaovam-pitaterana ifamezivezena amin'ity lalana ity. Teo aloha nisy ireo bajaji kanefa sahirana ankehitriny noho ny tsy fisian'ny fikojakojana ny lalana. Saika ny kodiaran-droa araka izany no tena fitaovam-pitaterana mora sy afaka amin'ity lalana ity amin'ny ankabeny. Raha fiara kosa dia ireny tsy mataho-dalana ireny ihany. Sehatra izay isan'ny mampimemena ny mponina izany. Toerana isan'ny manan-karena ara-bokatra nefa ity toerana ity. Tsy misy anefa araka izany ny amoaham-bokatra. Rehefa tsy misy manjifa kosa izany dia voatery lefa mora ho an'ireo mpanangom-bokatra. Ankoatra izay dia manana olana ara-tany ihany koa ny mponina nanjary miafiafy amin'ireo tany azo volena. Efa olana antaonany maro izany ho ny solotenan'ny mponina no sady efa be nitanana teo aloha ihany koa ny fampiresaka tamin'ny filohan'ny ARB. Vidim-bokatra amin'izao fotoana dia osaosa izay enterenea ka sahirana ny vahoaka tia Betsaraina izay sy takotra fenina izany. Fa efatra ny lalana mampitohy ny kommune dia zarizary koa satria tsy vita izany.
ca să ne câștigăm și să interiorne aceia, îi fac naționalizarea na, arabă cu cei peluman voc. Ne facem un problemă ne facem și sun, fan fatul la îi fac diranu vanan voc, îi facă facem un na vucată sun, facândia ni alătă, nu îi facem un problemă na smis. Tanu izan, diamitarenga zai, na des bentanana zantenga, fai fanșien bentanan. Ari, eu cu anșien bentanan, și care întundra ne talua sunia, ni zavata ma azi voca, fa fadira nu vana tanteraca, fatul las fatul la rua, ala tras, ala ta rua, lala na smisha, ca jai tu cum demitarain. Ue, are munti ferenentia, fa sa ira na zai. Vici ane feire tu pan jek pan zakana no mid na ifut ne amnizan tu hana izan mitunja vaulen, fa injinja irifut jafta sa keli injinja, ilen puna miandavanandu. Maluna izany zava-dehibe ho azy ireo ny fifanakalozana ny fafana mizara ny fahasairanany ny ayainy ny heviny fa indrindra ny sosikevitra sy ny vaholana avy amin'izy ireo hoentina manatsara ny faripiainana sy ny fiainam-piarahamonina eny fotsiny ngamba na mijovy tonkana tianareo indrindra ny tangalamena isany de ny eke adidy fa nomeny fokon'olona ny fahefana feno ca zai că tu bezdrene na tu un bofid deși manangan recte sindre naman ar sindre vaini zenge luani ambara tunga a mam pșoțe na re luca tunga na nenta na nai fuku nulla că tu gatun bezdrene e că na zavmișe fatamana na re utunga de naman ar tambukureki manca lang si sara zem angatin tad fasuavan ca ni val val nari avta ca in gamban desi laza mangan wai anga putikan besidere na firi fa anga saran besidere taman yaza ka zaka stafati na tam lala na lava na diambun na taksi yaza fantarasana filalan be yu ju desi fala diafatan ya aruba na fana de taksi waji de misfa val na ifarasing lalan cam sudranul a jucat, deși strana ta fătuină în tetlală, nu fătungă ceea bezdere. În curană mrie mandreni, eto în tuire năchetul. Lavă de lavă în gamba în curană na tonăriu teu zeng. Și își curană în cușuț. N-am își curană în avia. Faitat fășoavă. Am matan rază în aică în bană. Am pândrușă în bezdere. Nitene în gamba în mușele mere teu. Dindră în vismera ad zingănazi. Tunga la teu mano, vaini, n-am pandeasa na ne tete, am fiana zetu cu nicambana sena, am asarata în rază, deși sunt rase, arna nici în lază. Fătunga zai rei mandren, tanga la mena ngati în besede. Na fa na na ita masu, nienu mvantana, na ndai retul ba ulu na vieni futuni, ni dia ni fikambana na ARB. Le raisa na lufa, voifa na pita ni... Ajoie mera ian, fa le lara na lua vanatan, artene nu sfarc, se tin na vantena, grav bulatistica in lara din vantena, grav, bine lara na macare nu sfarc ian, fa nefa mi la fa namboara na lara ni voam fucat. Ati ni, etan tiki lo fa ita comin nefa ita cum vota, ian arti ma paraporam de comin na ita tiki an den, fa tena saira na comin na aniamban fuluan ian, fa seizan na dalu vanen, tierin fitarena niu. Tsy ity komuna ambanivohitra ity ihany no tojolana tahaka izany saika nisongadina trany ny tsy fisiny ny fodravitrasa tena ilain'ny vahoaka amin'ireo komuna maro no tetezina ity fikambanana ity. Ny volana aogositra tamin'ity taona ity moa no dian'ny filohan'ny fikambanana ARB sy ny fikambanana tarehiny anjerin'ny zava-misy tany amin'iny tapany atsinanany nosy iny fa fantatra kosa amin'ny faraparan'ity herinandro ity fa isany manam-pahefana izay ho tonga any amin'izany faritra izay nandalovana izany a dia vaovao isan'ny ho ampitaina amintsika ihany keo zay sentrika ely vetivetsika fa mbola marobe ny vaovao resahana rehefa avy eo a ny raharahan' jesosy mamonjy misy fanadiadiana ndray tato nataon'ny mpanao gazety a ny iresaka rehem-pirenena ihany keo tsika ny afrobarometra zay nampahafantarina tamin'n'ity androany ity ho resantsika ihany koa rehefa avy eo ny vaovao momba ny concours na ny fidirina eny amin'ny oniversité mazava ho azy a dia ny maresaka iraisam-pirenena samihafa vetivety ary
Utilizatika ni fapalalamba vao fitandrana tambajotra goavana hitana teratany sinoa tompona andraikitra ambony samihafa eto Madagasikara. Ny fantatra fa manondrana antsokosoko ny vato sarobidy sy industrial eo amin'ny faritra Menabe hoy ny solombavam-bahoaka no sady filohan'ny voamerany arena kibantany any anivo ny anteny miera-pirenena efa matipaika ny fomba fiasan'io tambajotra mitrandraka sy manondrana antsokosoko ny ara-pirenena io ny lalana rehetra izay alehan'izy ireo hialana amin'ny sakatsakana ny vola rehetra ilaina amoana ireo arena rehetra ireo hivoaka ny Madagasikara efa mipetrapetraka avokoa raha ny fanazavany mikasika ny enquête parlementaire momba andresaka volamena indray dia tsy mbola manomboka ny fanadiadiana noho ny tsy fampiny eto manana hoy ny solombavam-bahoaka Mohamad Ahmad. Fanadiadiana sy fanangonam-bavao nataony Mikael Ramarola sy Jinara Jonarso. Na dia mbola ao anatin'ny fanadiadiana aza ny amin'ny ministera ny zandarimariam-pirenena dia efa fantatra avokoa amin'izao fotoana izao ireo anaran'olona voankasiky ny raharaha fanondranana tsokosoko ireo vato indostraly any Miandro Vazo sy Malaimbandy ao amin'ny faritry Menabe ho ny filohan'ny voamerany arena kibonitany eo anivon'ny anteny miera-pirenena. Voalaza fa efa zatra ary efa ely izy ireo no nanao ity fanondranana tsokosoko ity raha ny fanadiadiana sy ny fidinina ifotiny nataony solombavam-bahoaka. Atreny amin'ny voalaza fa kely indrindra hatramin'ireo olona ambony dia efa fantatra avokoa ny anaran'izy ireo raha ny fanazavana trany. Misy vahiny ihany koa tafiditra ao anatin'ny ity raharaha ity hoy ny solombavam-bahoaka. Tao Menabe zany a fantatra fa misy tambazotra ray a efa mandeha matetika mahafaka zany a manao fanondranana tsokosoko ireny a vato industrial ireny. Zava-dehibe zany mitiko tenenina androany hoe ny tenako tsy anonana ranolona na hoe anendrikendrika hoe iza na hoe fitoanam-panjakana aiza na ministera aiza no manao an'izany famorana ny fanondranana zany a vato a ny arenan'ny kibontany a industrial zany fa ny zava-dehibe zany tiako ampita amintsika mpanao gazety a tambazotra mafy le izy a ary ny zany hoe manana trekefa izy amin'ny famoanana zany fa ny zava-dehibe ny teko tsy ho apitako aminareo hoe fantatra zany ny fomba fanaony miomana tsara izy a ary efa mipetraka ary efa nanao faela izy a ary faela ny fantarako an'io tamin'ny fanadidiana tsotra nataoko tamikasika ny resaka volamena ohatra zao ihany fa misy mampiasa rehefa hitany ka anembatsembana anazy zany ny komisiona maro ny komisiona eto amin'ny anteny miera-pirenena anisany a miasa koa zay sorako daholo zay mandray andraikitra fa ny komisiona ny voamerany arenan'ny kibontany sy loharen'ny karena stratejika dia mba miasa koa fa anao raha vao manao zavatra dia tambazotra zany mafy izy ary organize tsara dia anisany ampiasaina nareo mpanao gazety mandoto an'le fandraisana andrara ataon'le komisiona. Mila jerena akaiky sy andraisana fepetra ity tranga ity hoy ny antso nataon'ny depute ho alay enquête parlementaire momba ny volamena indrainy nilaza ity solombavam-bahoaka ity fa miantona ny fanadiadiana noho ny tsy fampiny nety manana ireo raharaha mafana rehetra makasika ny volamena toy ny volamena 17 faingo 5 kilao tratra tany Afrika Atsimo na ireo 50 kilao tratra tany Comore na ilay 70 kilao izay saika nisy nanondrana manomboka amin'ny loharanon'ny puirana zany dia voakasika ity enquête ity avokoa. Ny mampanahirana antsika zany ny fandraisana andraikitra eto Madagasikara ny tsy fampiany enti manana hatramin'izao ny mbola tsy manomboka le enquête satria ny enti manana mbola tsisy zay rehetra zany anisany nanaovako antia fidinany fotony zao satria azadiny fa nanteny miera-pirenena mamolavola tetibolam-panjakana koa dia hiaty mafy ny tenako ho any ministera roa zay miara-miasa amiko dia tsy telo zay miara-miasa amiko ny fitsarana ny arenan'ny kibonitany sy loharan'ny karena stratejika ary ny fidiadiadiana ny gendarmerie ary mety ho tonga amin'ny tokony azakantena ny sekretera-panjakana ny gendarmerie. Makasika izay fitrandrana izay atrany ao anatin'ny famolavolana ny lalàna mifehiny izany isika amin'izao fotoana izao manaitra ny fanjakana ny tokony hijery ny filana eo amin'ny tsenany fitrandrana iraisam-pirenena ity solombavam-bahoaka ity. Ilaina ny mahafantatra izany ahafahana mametraka ny vidin'ny arena kibonitany amin'ny tokony ho izy ohatra ary azo trandrana tsara ao anatin'izany ohatra ny lithium
izay efa mahatratra hatramin'ny 4.5 milliard dolara anoany ny iray taona amin'ity arena kibon'ny tany ity. Zay ny fanaokevitry ny solombahoaka filohan'ny vomeran'ny arena kibon'ny tany ny Tsimbazaza, isany nanaitra ny hoe tsy ampiny entimanana anaovana an'ilay enquête parlementaire ao anatin'izany, manoloana ny lanjan'ny volamena sy ny vatosoa ny vidin'ny arena miopapany eto Madagasikara ve dia tokony hoe anana olana ny fanjakana anoana ny enquête parlementaire hoentina mahita mampanao ny fitsiriana sy ny famotorana ahitana zay rangory fototry ny afo sy ny tsy matahotody manao an'izany resaka fitrandrana sy fanondranana antsokosoko ny arem-pirenena izany. Mampimetra-panontaniana ny tranga tahaka izany fa fanao kevitra amin'ny tambajotra sosialy nalaza ny resaka Stanley tamin'iny faraparan'ny herinandro iny fa any Mahajanga ihany koa olona telo no midoboka mponja, isan'izany ilay filohana fikambanana anankiray izay antsoina hoe afakandro Christian miaraka amin'ny olona roa hafa Maleriva tany Marofoto Mahajanga moa zany. Tonga manoloana ny fitsarana ambaratonga voalohany tany an-toerana ny mpikambana ao an'izany fikambanana an'izany androany a mitaky ny amoana izany olom-pirenena na ny hevitra izany tipitarika fikambanana ity izay fantatry ny olona any Mahajanga any amin'ny fahasahiny mijoro sy miteny amin'ny fahasahiny maneho hevitra ary tsy voatery hafaly ny mpanao politika hatrany hatrany na ny manam-pahefana samihafa izany. Enar Barsoa, Doda Rarentsoa. Nazotara tasy fitoriana matetika efa ho roa herinandro izay tena nion'ny zandarimaria tao Mahajanga iafakandro Christian no ny filazana azy ho nanao fanalambaraka tamin'ny Facebook. Nanatrika hatran'ireo fanadihadiana natao azy izy araka ny nambaran'ireo mpikambana atariny ao anatin'ny fikambanana HRT na ny Anjara Rahaty. Omaly alina nefa tonga dia nivoaka ny didy fampidirana amponja vonjimaika ny Christian afakandro sy ny olona roa hafa miaraka aminy. Atampoka ho an'ireo mpikambana ny zavantranga. Io izany nanaitra anay raha vao nisiantso Omaly alina fa hoe nampidirana amponja i président afakandro Christian. Izy io izany misy telo mirahalahy izany ireo nampidirindreo any, misy olo roa miaraka aminazy izay namany mpiara-miasa. De raha jerena zany izy io efa misy eo amin'ny roa herinandro zany misy an'izay fitoriana zay ary tsy mbola nandà izy tamin'ny fiantsoana azy tany amin'ny gendarmerie tamin'ny resaka enquête zany de toy foana zany enquête zay de tonga foana izy namaly an'izay fiantsoana zay. De Omaly zany kinanjo Omaly rehefa nantsoandreo any tamin'ny tribunal de tsy nieritreritra ninina fa hoe tonga de efa fampidirana amponja zany ary nanaitra ny mpikambana atao amin'ny Anjara Rahaty izay zavatra zay satria tsy mbola naheno zavatra ratsy na zavatra tsy manjary nataon'ny président afakandro Christian ny vahoakan'ny Mahajanga sy ny mpikambana anatiny Anjara Rahaty de sadaikatra fa hoe naheno nampidirana amponja i président afakandro Christian. Manoloana izany tonga marobe teny anoloan'ny fitsarana ambaratonga voalohany ao Mahajanga androany ireo mpikambana ao amin'ny HRT sy mpanaradia ny afakandro Christian mitaky ny amoana sy ny namany tsy misy atakandro. Araka ny teny amin'ny teo efa misy roa herinandro zany ty raharaha ty de raha vao nantsoina tany moa izy de niezaka koa nanadiady hoe inona marina tena fototra an'izay problème zay nanontany hoe iza le mpitory iza le nitory ary ino anton'le toriana de tatiaoriana zany fantany foana zany hoe iza le mpitory de rehefa nyfantany zany le mpitory de niezaka izy nanadiady de tatoriana zany nisy profo zany azonay tsara fa hoe misy ambadika politika zany le zavatra. Mety antanytena antsika fa hoe inona aizanareo fa hoe misy ambadika politika io raharaha io satria zay ny antony itsangananay fa raha ohatra ka hoe ady madio ady tsotra izy io tsy niditra amin'io mihitsy mpikambana tsy niditra amin'io voaka Mahajanga satria zay la Madagasikara tandalana zay manao zavatra tsy mety azo enjeny lalàna tsisy olo hoe ambonin'ny lalàna araka ny arahantsika malala fa zay ny manao tsy mety afaka enjeny lalàna. Ka rehefa nahazo an'io information zay ary zay tena information maropotra ary ampilantananay zany zavatra zay ary mbola ho aparitaka anay zany hoe miconfirme fa hoe misy ambadika politika ny raha satria raha ny loharanom-baovao dia tovolahy tsy mikoso masomena manoloana ny tsirary ny ary mijoro any tanindrazana sy ny tombontsoan'ny vahoaka madinika no afantarany maro azy ary anisan'ny olona akaiky indrindra ny vahoaka ny Mahajanga. Efa nataonao io
Fa ni sesesy ny fatratrarana ireo mpisantoka ho mpitandro ny filaminana taotoato fa sambatry ny polisy teny amin'ny 70 hektara ny lehilahy iray izay misantoka polisy ary ny doboka eny tsefa avy hatrany mpivarotra finday amin'ny sisin-dalana eny an-toerana moa no lasibatra izy ireo amin'izany milaza azo polisy miasa amin'ny sampana eloka bevava ity lehilahy ity ary de tsy mahasamamaly azy ireo ny mpivarotra rehefa miedinedina tahaka izany izy fa dia izao tratra izao moa izany a saika anao ambiletra aka écran plat ity lehilahy ity no tratra zany ary dia izao no raisina fotsiny izao a polisy nanao fanamiana sivily moa no nahita ny zava-nitranga ary nandray andraikitra avy hatrany rehefa nataony fanadiadiana dia fantatra avokoa ny antsipirihany ny asa ratsy izay nataony midoboka ny tsefa avy hatrany ra namana rehefa avy niakatra fampanaovana toetrandro kosa indray mitohy ny atsika eto afovoatany amin'ny hatramin'ny faran'ny volana septambra saingy anomboka hiakatra zany amin'ny fiandohan'ny volana oktobra raha ny fanazavana hafa kely mihitsy tsy dia mitovy tamin'ny mahazatra isa taona ny toetrandro tamin'nyity volana septambra itya araka ny hainy antsika amin'izao fotoana izao dia tena mbola mangatsika izany hainy Arabarosoa sy Dodarandriantsoa nanangona ny vaovao manodidina izany. Mivadibadika hatramin'ny toetrandro tao anatin'ity volana septambra ity ary ny mbahana kokoa ny atsika indrindra teto afoatany toy ny iainana tao anaty ririna ihany no mbola iainana lohatra eto hoy ny teknisianna mpamatatra ny toetrandro. Amin'ny ankapobeny aloha zany ny volana septambra aloha zany efa azontsika faritana hoe andro lohataona ny antotatrevitra lava taona zay a de tafiditra ao anatin'izay ny volana septambra. Izy io zany no fiampitana maka isan'ny volana fiampitana makany amin'ny fahavaratra. Amin'ny ankapobeny aloha zany ny zavatra nisy teo aloha rehefa nanao ny fampitahana ny maripana tato anatin'ity volana septambra ity a de tena nankabiazan'ny andro tato anatin'ity zany de tsy manaraka ny maripana tokony ho izy daholy fa latsakana tokony ho izy daholy tamin'ny ankapobeany zany izay no naharenesantsika ny atsika tamin'n'ity volanyity indrindra moa zany ny maraina sy ny amin'ny fiafarany ny tolakandro tsy mitovy amin'ny volana septambra rehetra tamin'izay moa zany izy ity izay no azo marina voalohany manakaikaiky amin'ny 30 a miakatra makany amin'ny premier sy ny aninany de zay misy tandansa miakatra foana ny maritanantsika amin'izay. Noho ny fiovavan'ny toetrandro amin'izao fotoana hafa mihitsy ny maripanany volana septambra tamin'ity taona ity raha nampitahina tamin'ny taondasa tany aloha ho an'ny teto afoatany tsy nanaraka ny maripana tokony ho izy tokony efa tafiakatra 20 degré celsius ny maripana farany ambany amin'izao volana septambra izao nefa mbola mijanona 20 degré celsius ihany aloha hatreto. Ao anatin'izay ny maripana ny fitsokan'ny rivotra izay mamindrafitra an'izay volana izay misy mety misy a fiovana zany izay fitsokana rivotra zay a no mety mampiova n'io maripana io lasa mihitatra ny atsika mihitatra taty amin'ny volana septambra mbola lazaintsika io amin'ny aotra faingo dimy io na ray degré celsius io raha ampitahaina ny tena maripana tokony izy ny maripana voaray zany zao 20 degré celsius ny maripana antsika azo verina fa mbola lasaky ny maripana tokony ho izy any zao fosy maripana ambany indrindra iteto zao ny mafana indrindra zao a ny moaly a 20 degré celsius zany hoe raha tena ato anatiny hoe 27 septambra zany tsika tokotokony ho any amin'ny 22 alina 23 any zao farafahambany ny maripana sy ny maripana ambony indrindra. Marina fa mamiraka ny maripana tokony ho izy any fa tsy voakasika ity maripana ambany ity ny any amin'ny faritry morotsiraka mety isy fidinana ihany anefa ny any atsimo sy ny any atsinanany nosy ho an'ny rampitso ho iatrany ny fanazavana mbola tokony miomana hatrany amin'ireo fitaovana sy fitafy mifanaraka amin'ny atsika araka izany ireo mponina any amin'ny toerana voakasika. Zay ny amin'iny fa lafi ny diplomasia kosa iarno guiloas no andimin'ny toerany Christophe Bouchard ho masovo vaovao an'ny frantsa eto Madagasikara
Araka ny fanambara tamin'ny 5/12 volana aogositra lasa zany a omaly izy no tonga nanatitra ny taratasy dika mitovy manendry azy eo amin'izany toerana izany teny amin'ny ministera andraraham-bahiny ka ny jeneraly Rakotony Irina Richard ministry ny fiarovam-pirenena izay ministry ny raharaham-bahiny mpisolo toerana moa no nandray izany fa fampianarana kosa indray hatramin'ny 7 arivo mahery ireo misoratra anarana ny safidy ny hiditra amin'ny eny amin'ny ex eny Ankatso amin'izao fotoana izao afaka herinandro moa ny fifaninanana mitovitovy tamin'ny teo aloha ny hitany fisoratana anarana na dia ny ireo afaka fanadinana bakalorea tamin'ny taona 2020 aza no raisina amin'ity taona ity hoy ny tompony andraikitra mbola misokatra moa izany fisoratana anarana izany hatramin'ny zoma ho avy izao Mikaela Ramarolasy Gina Rajaonarso. Ao anatin'ny fiomanana hiatrika ny fifaninanana hidirana eny Ankatso ireo mpianatra afaka bakalorea 2020 sy taona 2020 amin'izao fotoana izao. Mafimafy ny fanomanana noho ny fisian'ny taona fotsy tsy ny anarana hoy ireo mpianatra sasany. Mbola vohitra mihitsy dia eo vao mahita an'ilay izy fa mbola tsy nanao concours hatramin'izay. Efa vita, vao avy nanao mihitsy azy io. 2021 dia tsy nianatra herintaona dia fanomanana moa tsy maintsy misy. Rehefa hanomana examen dia efa tsy maintsy atao ilay izy. Hiditra concours CST ao, fanomanana izao mbola sarotsarotra ihany. Miomana fotsiny. Hatramin'ny androany 4/17/7 ireo tonga ny soratra anarana. Anao izay fifaninanana hidirana eny Ankatso izay ho an'ny tao amin'ny EGS na ny mention économie gestion ary sociologie. 8/18/3 amin'ireo no nisafidy ny hiditra amin'ny gestion. 5/15/2 nisafidy ny ekonomia ary 5/17/5 nisafidy ny sociologie. Nanomboka ny 8/10 lasa teo ary farana ny 4 oktobra izao ny fisoratana anarana amin'ny fifaninanana raha ny fanazavana. Eto amin'ny faculté EGS, économie, gestion, sociologie izany dia misy ny formation académique. Dia ny ankoatra ny formation académique dia misy koa ny formation professionnalisante en travail social et développement. Dia ny faculté koa manana ny formation ouverte à distance. Ireo mandray mpianatra L1 hatramin'ny master hatramin'ny master tao. Ny fandrindrana amin'ny ankapobeny eto amin'ny faculté EGS zany dia noho ny zava-misy teto amin'ny firenena noho ny amiana ara-pahasalamana zany dia tsy nisy hoe navahana loatra ny baka 2021 sy 2022 na rehefa nanana baka teo aloha fa iny miankina amin'ny mention tsirairay économie gestion sociologie manapa-kevitra hoe firy no raisina fa nahaizana zany aloha anisan'ny tombontsoa ho an'ny mpianatra zany a ny fandraisan'ny faculté EGS mpianatra be. 7/17 tamin'ireo nisoratra anarana no saika afaka bakalorea tamin'ny taona 2020 raha ny fanadiadiana miankina amin'ny isan'ny mention kosa nefa ny isan'ireo ankizy raisina raha ny fanazavana. Ny bakalorea sokajy rehetra eto no raisina fa tsy safidianana ho an'ny ao amin'ny EGSA manokana. Raha noharina hatramin'ny isa taona zany dia mitovitovy ihany. Zany hoe raha jerena hoe ilay baka promotion anankiroa zany raisina dia ohatrany hoe kely ihany zany satria raha ny tokony io zany tokony x2 zany raha ny tena izy fa izay moa ny zava-misy mety misy antony PDB mahatonga an'izay. Fa ny fandraisina dossier zany a ho an'ny ekonomia zany hatramin'ny talata 4 zany zay mbola mandray dossier. Ny tena farany da ny tena izy le napetraka tany amin'ny affichage amin'ny zoma zao ny farany 30 zany raha tsy diso. Fa noho n'le farany moa tsika malagasy zany manana an'izay fahazaran-dratsy zay hoe farany vao miroatra zany ny olona dia nalavaina akeo le hatramin'ny talata zany mbola afaka mandray ny dossier ekonomia. Dia larobia indray zany mbola afaka mandray ny dossier sociologie farany. Dia ny lakamisy ny afaka mandray ny dossier an'ny gestion farany. Telo andro aoriana ny fisoratana anarana dia mivoaka ny listr'ireo mpianatra tokony azo ny taratasy fiantsoana amin'ny fanatrehana ny fifaninanana ho an'ny eo amin'ny EGS hatramin'ny androany. Manodidina ny eo amin'ny 1000 eo ireo ankizy no tsy mbola naka izay taratasy fiantsoana izay na ny convocation. Raha ny fafana mandray mpianatra taona voalohany ho an'ny Oniversité Antananarivo dia toy izao ny fitsinjarana izany araka ny fakulté tsirairay ratsy aivina. Ny FDSP
na ni faculté de droit et sciences politiques ampianatra vavao fito amby dimapolo sy enjato sy arivo no horaisina ary ny volana oktobra izao ny fidirana ho an'ny ex dia eo amin'ny arivo eo raha betsaka indrindra ho an'ny mention tsirairay ny fito novambra no fidirana ny faculté médecine kosa indray dia mpianatra eo amin'ny arivo eo ihany koa no horaisina amin'ity taona ity. Zay ny amin'iny fa hepititsika eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena mivaivai ny toetrarany rao amin'izao fotoana izao tafakatra enina amby fitopolo ny maty noho ny fihetsiketsehana izay nanaingan'ny vahoaka sy ny vehivavy any an-toerana taorian'ny fahafatesan'ilay tovivavy izay voalaza fa tsy nanao saron-doha araka ny tokony ho izy tao anatin'ny faritra misy efatra ambin'ny folo moa no nahitana ireo mpanao fihetsiketsehana taorina no nonoronantsara hita sy ny fanadiadiana nataonao ong tany an-toerana dia fantatra fahitana vehivavy enina sy ankizy maty vokatry ny fitifirana bala tena izy nataony mpitandry filaminana koatra ireo fahavazana ireo dia olona maherin'ny roanjato sy arivo misy vehivavy ihany koa no voasambotra mpanao gazety misa valo ambin'ny folo ihany koa no voasambotra sy tsy hita popoka amin'izao fotoana izao raha ny anambara ny komity piaro ny mpanao gazety any iran any maro manombadombana fa ity hetsika ity dia ahina ho fiatomboan'ny hetsika lehibe any an-toerana satria efa misy ny mitaky ny fialan'ny mpitondra fanjakana any iran ankehitriny manoloana izany raharaha izany krizy politika krizy ara-toekarena ny fiakarana vidim-piainana hatrany amin'ny dimapolo isanjato isan'ny misongadina any amin'ity firenena ity ary antony iresahan'ny mpanara-bavao iraisam-pirenena maro fa mety tsy hijana intsony izao fahatezeram-bahoaka any iran izao fa ny fiaranandroany kosa ny fifidianana fitsapa-kevi-bahoaka karakarain'ny rosia mandritra ny dimy andro any amin'ireo faritra izay ambaran'izy ireo fa tokony aleo tena tsy ankina intsony amin'ny ukraine ankilan'izay anasazy ireo rehetra nandray anjara tamin'izany fitsapa-kevi-bahoaka izany kosa ny vondrona eropeana raha ny fanambarany français rakotomanga eo amin'ny sary ny français france 24 androany no andro farany amin'ny fividianana fitsapa-kevi-bahoaka izay karakarain'ny rosia ao anatin'ny hetsika antsoin'izy ireo hoe referendum d'annexion ireo faritra manasaraka toy ny donetska sy louanska miaraka amin'ny faritany ny kerson sy zaporijia no nanatanteraka izany tamin'n'ity androany ity nambarany gazety rosiana fa nihoatra ny fetra takina amin'ny fampananan-kery ity fitsapa-kevi-bahoaka ity ny tapa avitrian'ny olona ireo brigady mobila no anangona ireo vokam-pividianana arahan'ireo olona mitana fitaovam-piajiana ny mpitondra teny kremlin dia nilaza fa ho ambara amin'ny fotoana mampety azy ny valin'izany tahaka ny tamin'nyseo tamin'ny crimea ny efatra ambin'ny folo sy roa arivo kosa dia ho atolotra ny anivin'ny parlementa russe izany ary tokony olany ny rehetra raha ny feo mandeha kosa dia mandritra ny fandraisam-pitenenan'ny vladimir poutine no mety anambarany ny fifandraisan'ny rusia amin'ireo faritra ireo ankilany ity fitsapa-kevi-bahoaka tanterana ao ukraina ity dia tsy ara-dalàna ary ireo olona rehetra nandray anjara amin'ny fandaminana sy ny fandrindrana izany dia hiaranisa azy hoy ny vondrona eoropeana ireo ukrainiana izay manatanteraka ny latsabato amin'ny fiarahana amin'ny rusia ity dia voasokajy io mpamitaka ary mety gadra dimy taona antranomaizina farafakeliny hoy kosa ny mpanolotsainy filoha ukrainiana kanefa efa maro no nanatanteraka izany tao anatin'ny dimy andro manana ny lisitra ireo olona ireo ny fiadidiana raha ny fanazavany an-trany anjato ny mahery no voakasika izany amin'ny zoma izao araka izany no andrasan'ny fivoarana ity raharaha ity zay ny vaovao fa atsy afrika kosa indray no ny tsy fahaiza mitantana sy ny kolikoly dia manana olana lehibe afrika atsimo amin'izao fotoana zao eo amin'ny resaka famatsiana herinaratra miantso amin'ny fitsitsiana ny herinaratra ny filoha cyril ramaphosa manoloana izany satria dia manao lavareny fahatapanjiro lavareny fahatapanjiro matetika amin'izao fotoana izao any amin'n'ity firenena ity français rakotomanga no nanangona ny vaovao dans ce petit parc commercial on gère comme on peut les pannes d'électricité roa herinandro izay no tena navaivai ny olany herinaratra tao afrika atsimo tonga hatrany amin'ny fampianarany dia ny filoa mihitsy izany noho ny adiriny olana ao amin'ny firenena ankehitriny nambarany tamin'izany fa tsy afaka ny ankondoha amin'ny fanatsarana ao anatin'ny fotoana foniponina
tsy afaka ny anafona ihany koa ny delestazy ao anatiny fotoana fony fanjakana no nitanjaka ny tobim-pamokarana herinaratra amin'ny alalan'ny charbon any orinasam-panjakana izay mampametra-panontaniana ankehitriny no ny fiatraikany zava-misy antaonany maro tany mihitsy orinasa ity nefa no antony raha ny fanazavana firenena voasokajo loalarana amin'ny indostria afrika atsimo kanefa tojolana amin'ny herinaratra raha ny fantatra efa ho rava ny tambazotra nasionaly izay efa tsy afaka ny amokatra araka ny tokony izy intsony noho ny kolikoly sy ny faratsy ny fitantanana antaonany maro hatrany amin'ny adiny efatra isan'andro ny fahatapahanjiro any an-toerana ary miantraika any amin'ny isan-tokantrano sy ny orinasa izany eto aloha izany dia tsy misy afa-tsy ny fampihenana ny fahatapahanjiro no tanjona ho ny filoa any an-toerana amin'ny alalan'ny fanamboarany tobim-pamokatra ankoatra ireo miantso ny mponina hitsitsy herinaratra ny filoa ireo izay tena ilana izany no ampiasana azy aloha treto ankilany efa mandeha ihany koa ny tetika asa vavao amin'ny karana herinaratra any an-toerana kanefa tsy mbola hiantraika amin'ny olana ankehitriny izany ankoatra izay efa nilaza fa misokatra amin'ny orinasa tsy miankina ihany koa ity sehatra ity nahazo 7.7 miliara euro i afrika atsimo tany amin'ny COP 26 ny jolay farany teo ahafahana miditra tsikelikely amin'ny fampiasana ny angovo azo avaozina efa vitany herinandro lasa teo ny fifanarahana voalohany amin'ny famokarana herinaratra amin'ny alalan'ny rivotra na ny énergie éolienne izany quand les lumières s'éteignent je vais chercher mes pièces d'état 7 milliards euro azon'ny afrika atsimo mba hidirana any amin'ny angovo madio any amin'ny angovo azo avaozina zany mbola miankina amin'ny famokarana amin'ny arina amin'ny charbon moa ny famokarana herinaratra any an-toerana fivolana zany ireo olona 7 milliards euro vokatry ny ady sisika nataon'ny mpitondra nandritra ny COP 26 farany teo izany tompoko lasy tompoko vavy zay koa no mamarina aloha ny fampalalam-bavao aminy ty hariva ity fa dia amin'ny anaran'ny ekipa rehetra no isaorana anao nanaraka izany hatramin'ny farany aina arabarosoa no nitondra ny fampalalam-bavao tao ambadika tao a rapitso amin'ny orasy ny fotoana mahazatra indray ny feonatsika manaraka andrapitafa tompoko vavy